tantara tsy mety adino fa tena nanohina ny foko. Na za nefa tsisy azoko atao fa ndraindray mba misy toloko. Tantaran'le jeune garce niara-monina tamin'ny tena teto amin'ny quartier saingy hafahafa fiafara ary hitako hoe trangam-piainana tena grave be. Le ry mba azo lazaina hoe bandy akama ihany no teto amin'ny tanàna. Niara-nilalao tamin'ny fahazazana dia niara-nigoka tamin'ny fahatanjorana fa za tamin'izany efa nahita ny importance an'le vavaka dia efa natao batisa fa razoky andavanandro omena le tract dia hamonosana hitadiavany cri. Nangatsiaka tampoka ny vatako namaky an'ilay sms tamin'i Sylvie hoe vao ela ery tafiditra hopitaly tampoka tratran'ny lozam-piarakodia. Le moto potika tsisy azo raisiny fa izy mbola amin'ny réanimation. Naparitaka tamin'ny namana ny texto dia mba nahazo koa Ra-Christian. Heureusement za tonga tany, izy efa mba nahatsiaro teny, mbola naheno sy afaka mamaly tsara izay resaka ataony teny. Dokotera koa nanampy hoe azo atao miresaka aminy fa atao ambanimbany ny volume. Tsy dia olana tamiko satria olon-tokana ny resahana fa tsy vahoaka maro ary amin'ny commune. Tamin'izany indrindra nampanjivako azy hoe Jesosy tia anao, ekeo amin'ny vavanao izy dia raiso izy androany, ampidiro ao anatin'ny fonao, fa lery nandà hatramin'ny farany. Aleo izy izy amin'ny manaraka. Nasaiko hamerina izay vavaka fohy ataoko izy dia nilaza tsy te hanaraka. Dia fibebahana nefa tsy azo atao forcé fa miankina amin'ny tsirairay. Izy tsy azoko terena tenda na manana basy rehefa tsy mety handray. Niandry rahateo efa alina, za ndeha hody dia nomeko vola ny fianakaviana. Mba sitrana aina hampinampiana ny am-pelatanana, amin'ny fanafody tsy maintsy hovidiana. Fa ny zavatra nataoko fotsiny dia nivavaka ho azy teny an-dalana. Andriamanitra mahalala ny tokony ataony satria azy ny lalana. Fa vao tsy nandigina ilay tetezana akory aho dia efa niditra ny antso. Zareo tao an-hopitaly nampanasa hiverina, antsoantso ny ranomaso. Maty. Izay ny bedin-dresaka henoko tamin'ilay finday. Tsy maintsy niverina za amin'ny adidy sy andraikitra izay miandry anay. Ny olona rehetra nitomany nalahelo satria hoe nisaraka tamin'i Lery. Fa za nalahelo eo aiza ny fanahiny satria izy tsy mety handray an'i Kristy. Maty Lery. Maty tsy nandray an'i Jesosy ranamana, tsy zakako eritreretina. Izy tsy azoko notazomina satria efa zay ny vokatr'ilay aretina. Za tsy tompon'ny aina, saingy mba malahelo amin'ny lafiny anankiray hoe raha mba nandray an'i Jesosy izy vao lasa. Dia mba nilay, maty tsy nandray an'i Jesosy. Ny aza voany ihany fa ratsy, ianao tsy afaka hi-dribble be eto nefa tsy afaka hitondra vatsy, maty tsy nandray an'i Jesosy. Faty antoka 100%, ianao tsy afaka hitondra tapa-panjaitra avy eto na vola ariary 100. Maty tsy nandray an'i Jesosy, zay vao tena double impact, sady maty tsy nara-nofo, maty fanahy, vainafo no atao fanatitra, lasa vovoka le bogosite, le fanahy hijaly anaty afo, randrana may, hoditra miofaka any, arahina tahaka silamo. Maty tsy nandray an'i Jesosy, mora tenenina fa sarotra iainana, tsy mahamenatra mivavaka dieny izao fa aza te fohy fisainana, aza matikambo hoe manana valeur na hoe zavatra be dia be tsara indrindra fa zany maty tsy nandray an'i Jesosy zany loza faratampony ambony indrindra. Maty tsy nandray an'i Jesosy, zava-doza misy.